Sistoko fa 7:10, 5:10 ka hatramin'ny 7:10 vakina amenarany Jesosy. Ary natonga ny maraina dia natotona ny lota ireo anjely ka hoe miega eto ny fatinao sosana kormavavy izay eto fa nao ianao arika no mieliky ny tanàna. Ary mbola nitaretraretra izy dia notantana an'ireo lehilahy ireo ny tanana sy ny tanany vato ary ny tanany zanany vavy fa namiry fitamin'ny Jehova ka nitondra azy mivoaka ireo ary nametraka azy teny ivelan'ny tanàna. Ary izao no niseo rehefa tafavoaka an'ireo teny ivelana izy dia hoy ny anankiray mampisirana ny amin'ny ainao asa mierika ianao na mitranona ny tandremakarety mampisirana teny ohatra fa ndao arindrana ianao. Voamafisina ny 7:10 ny tapany voalohany milaza hoe ary izao no niseo rehefa tafavoaka izy ireo tany ivelana izy dia hoy ny anankiray mampisirana ny amin'ny ainao. Rehefa tafavoaka nareo tany ivelana izy dia narahana afatra, narahana faretana. Hoy ny voanasa hoe mampisirana vonjeo ny ainao. Ny tanjony titolo tety androany maraina dia ny anetanana anao, anomezana fonanao mba amoahana anao ao anatin'ny olana misy anao na ao anatin'ny sehatra ratsy misy anao, mba avoaka tamin'ny zany sehatra izany ianao, mba ahafahana mamonjy ianao, manampy ianao. Dia inona fa zao ho tafavoaka ianao satria Andriamanitra moaka anao androany. Alleluia. Tantara diso fantatra loatra ny tantaran'ny Sodoma sy Gomora ato anatin'ny Baiboly, ary tantara malaza izany fantatry ny olona rehetra fa olona feno faharatsiana ratsy toetra, ratsy fanahy, ratsy aina ny mponina tao Sodoma sy Gomora. Ary rehefa hitan'Andriamanitra izay faharatsiana, faharatsiana toetra, faharatsiana mpiaina teo amin'ny mponina tao Sodoma sy Gomora izay dia nandatsaka fitsarana Andriamanitra ka nolevonina Andriamanitra ilay tanàna ary levona izany ary dia levona tanteraka tsy hoe eto amin'izao tontolo izao intsony fa nandatsaka amin'ny sy ny fara avy any an-danitra Andriamanitra mba andrevonana azy. Lota iray dia mpino mba efa niezaka ihany saingy nisafidy ny toetra teo amin'ny mpanota niaraka tao Sodoma sy Gomora ka inona zavatra nitrany tratran'ny olana izy noho ny fiarahany ny toetra tao amin'izany tanàna misy fahalotona sy fahotana izany dia tratran'ny olana itya Lota ity sy nankonany araka ny voalaza ny tenin'Andriamanitra izay novakina tamintsika teo. Zavatra misy anefa satria ondron'Andriamanitra isika, Andriamanitra no nanao antsika, andrasan'Andriamanitra isika. Zavatra misy dia izao tsy avelan'Andriamanitra andeha baranahana fotsiny ny fiainan'ny zanak'olombelona na ny olo izay andrasany fa zao arahan'Andriamanitra maso isanandro ny fiainan'ny zanak'olombelona. Izany ka tokony hanala-tatra n'Andriamanitra ianao amin'izay alehanao, amin'izay ataonao, amin'izay teneny ny vavanao fa misy Andriamanitra manara-maso ao an-danitra ao. Ilay Andriamanitra nanao antsika, ilay Andriamanitra mpiany antsika dia manara
olona namangy azy tao atrany Andriamanitra hafa. Fa zavatra misy tamin'ny fotoana Tsinabosy dia tonga ny devoloka namangy ihany koa tamin'izany toerana izany, nakavana nitondra fakavana tamin'ireo olona voalohany ireo. Ary rehefa azo ny fakavana ireo olona voalohany ireo dia ny tenin'Andriamanitra hoe tonga navy ny fahotana izy ireo. Ary rehefa navy ny fahotana niala ny voninahitran'Andriamanitra ary tonga nianjaanja natsiaro menatra nangasikasy ireo olona ireo tamin'izany fotoana izany. Ary voatery nandositra miala tao amin'ilay toerana misy fiadanana itya olona voalohany ihany izay nataon'Andriamanitra na ny foronon'Andriamanitra ity. Ay Andriamanitra manara-maso, ay Andriamanitra mijery fa lavitra amin'ny fahotana ny zanak'olombelona ka mba tia hita zay ao am-pony atsiaro anenina ve, atsiaro iverina ve, atsiaro itotika ve, atsiaro ibebaka ve ilay olona lavi-pahotana. Nandositra ny nataon'izy mivady lasa tany anaty azo. Ilay Andriamanitra nahary, ilay Andriamanitra mpianatra, ilay Andriamanitra izay mikarakara azy ka nanasoa azy dia niantso azy tany an-danitra ka milasa mare raha lehilahy, aiza moa ianao, aiza moa ianao. Mbola mitadiavin'Andriamanitra, mbola mikarohan'Andriamanitra. Raha mba nieritreritr'Andriamanitra hoe atsiaro tenaka ibebaka izy ireo dia nandositra ny nataony. Ary Andriamanitra ny mbola nieri-potia ka niantso azy ary niteny milasa mare hoe aiza moa ianao. Tiantsika Andriamanitra ny hafa. Tsy sitaka Andriamanitra ny hanavoan'ny olona, tsy sitaka Andriamanitra ny haveresan'ny olona, tsy sitaka Andriamanitra ny hahatongan'ny olona handositra ny fanatrehan'Andriamanitra, handositra ny tavan'Andriamanitra. Fa raha ny ao am-pon'Andriamanitra ry havanao, raha ny ao am-pon'Andriamanitra dia nitondra ny olona ho eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tany hiaraka amin'Andriamanitra manakizay manakizay. Izany nahatonga azy miantso ka niteny hoe aiza moa ianao, aiza moa ianao. Fa dia hiteny Andriamanitra hoe zaho ane mbola tianao, zaho ane tia misoanao, zaho ane tia hikarakaranao. Ary androany koa Andriamanitra dia mbola miantso ka manakoako eran'izao tontolo izao. Niantso n'Andriamanitra ao anatin'ny baiboly raha vehivavy, raha lehilahy, aiza moa ianao, tianao Andriamanitra, mitady ianao Andriamanitra. Dia hanasoanao izy, dia hikarakaranao izy, dia hitahianao izy, dia hitondranao anao any venana manao izay Andriamanitra ny hafa. Izany no sinapon'Andriamanitra raha jerena ny baiboly. Homakeny toko faefatra no mikandinika ny baiboly sika ary mifantoka amin'izay tenin'Andriamanitra izay. Toko faefatra andiny fahasivy dia misy andiny iray milasa manao hoe ary Jehova tamin'ny Kaina, aiza moa bela rahalahinao, aiza bela rahalahinao. Samy manompo Andriamanitra Kaina sy Abela tondra ny fanata, samy hafa ny fanata izay nety misy mirahalahy arak'izay vokatry ny foniavy. Kaina dia nitondra ny vokatry ny tany ary izany nety natao an'i Jehova. Abela kosa dia ny marian'ny baiboly milasa manao hoe nitondra ny voalohan-teratondrona dia izay matavy ary izany no netiny teo anatrehan'Andriamanitra. Ary ny baiboly dia milasa manao hoe Abela mba amin'ny fanatiny dia nakasary Jehova. Ekane mba kasitaka ny fanatitra entinao Andriamanitra vany. Dia raha mafimafy Andriamanitra hafa, raha tonga etika n'olo teny ianao, anao fanatitra ao an'Andriamanitra mba hitondra ny tenanao, mba hitondra ny fonao, mba hahita ve Andriamanitra amin'ity maraina ity ilay fanatitra vokatry ny fo, ilay fonao manontolo ho atolotra ao an'Andriamanitra, hanolo tena ao an'Andriamanitra, ho amasinina ao an'Andriamanitra. Engany mba hita ny zany Andriamanitra androany. Betsaka ny olona ny manompo an'Andriamanitra, betsaka ny olona tomba avitramin'Andriamanitra, nefa indraindray tsy ankasitan'Andriamanitra ilay fanatitra entiny makeo amin'Andriamanitra. Ary raha mbola misy ota ao anatin'ny fonao nefa tonga eto an-tranon'Andriamanitra ianao, fanatitra tsy ankasitan'Andriamanitra izany. Ary raha mbola misy hatsarana elatsy ao anatin'ny fonao nefa tonga eto hivavaka ianao, tsy ankasitan'Andriamanitra izany. Ary raha mbola misy ota miafina ao anatin'ny fonao kanefa tonga eto ihany ianao mba hitondra baiboly, mba hivavaka, mba hitondra
Andriamanitra liava. Izany zavatra hita tamin'ny Kaina sy Abely, ary rehefa tsy nakasika an'Andriamanitra ny fanampy izany ety amin'ny Kaina, inona ny zavatra nataony? Vokatrizay tsy nakasikan'Andriamanitra izay, izay efa nahita raha teo, ilay toe-po tsy mahitsy, toe-po maloto, toe-po misy fankalana, misy alona. Inona zavatra mitsangana? Nitsangana Kaina mba hamono rahalahy. Nitsangana Kaina. Ary rehefa namono rahalahy Kaina, dia ay Andriamanitra mijery, ay Andriamanitra manara-maso ny fiainan'ny mpirahalahy, ny fiainan'ny mpirahavavy, ny fiainan'ny olona izay manompo an'Andriamanitra, ny fiainan'ny olona eto amin'ity tany ity. Ay Andriamanitra manara-maso, ay Andriamanitra mijery. Ary rehefa mijery Andriamanitra, tena mety avantahina ka milaza manao hoe aiza koa bela rahalahinao, aiza bela rahalahinao, nofono ny tananao izy, satria raty ny fonao, nialona azy ianao, namely azy ianao, maty ny tananao abe. Ary na mety avantahina Andriamanitra mba tonga saina n'ity Kaina ity ka milaza manao hoe aiza bela rahalahinao. Rehefa malala izany tena mampiseho fa ny fiainantsika zanak'olombelona, satria asa ny tanan'Andriamanitra, ony andrasan'Andriamanitra, manana asa maro Andriamanitra. Fa nisan'ny asan'Andriamanitra ataon'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao dia manara-maso ny fiainako sy ny fiainanao Andriamanitra, ary manara-maso antsika Andriamanitra engany mba hita zavatra tsara eto anivontsika Andriamanitra androany. Dia ro mafimafy Andriamanitra liava. Engany mba tsy hahita fahalotom-po, engany tsy mba hahita fahotana ao anatinao izy amin'ity androany ity. Fa raha misy azy ny fahotana dia ilebana izany, itsorana izany, angatahana ny rano Jesosy izany mba hanadio anao, hanafaka anao, hamonjy anao, hamela ny heritao Andriamanitra amin'ity androany maraina ity. Ay Andriamanitra manara-maso. Asa mieritreritra ianao manao hoe tonga eto kanefa tsy hitan'Andriamanitra, tsy fantatr'Andriamanitra ny atony atokafanao eto amin'ity toerana ity. Fa hitan'Andriamanitra ilay fanahy manietaeta, hitan'Andriamanitra ilay fanahy maniry. Ka raha mitady marin'Andriamanitra ianao tonga eto amin'ity toerana ity, ho hitan'Andriamanitra izany hamalisoanao any Andriamanitra. Ary tao anatin'izany tezitra Kaina dia nandositra Kaina teo anatrehan'i Jehovah ary nitady hamono tena. Kanefa Andriamanitra dia niteny milaza manao hoe tsia, tsy mahazo mamono tena ianao, ary tsy misy mahazo mamono anao. Dia nabe famatana Andriamanitra, dia ony tenin'Andriamanitra hoe dia tonga mpirenireny tsy nahita fitahina Kaina tao anatin'izany ota izay nataony teo amin'ny rahalahy izany. Raha mitesika Genesis 1 dia manamarina tany Baiboly. Inona ny fanazy? Soratra masina dia milaza amin'ny 5 ary hitan'i Jehovah fa be ny faharatsiany ny olona tambony ny tany, ary sainana rehetra avy ao folo dia ratsy atamin'ny maraina mandra-paharivan'ny andro. Dia resy lahatra mamonjy aho fa ny fiainanao dia eo ambanin'ny mason'Andriamanitra. Dia ro mafimafy Andriamanitra ihany. Ny fiainanao dia eo ambanin'ny mason'Andriamanitra, ary manara-maso Andriamanitra. Ary hitan'i Jehovah fa be ny faharatsiana eny ambonin'ny tany, ny fisainana avy ao ambonin'ny olona hatramin'ny andro vao maray mandra-piletiky ny masoandro. Misy fiainana ratsy, misy faharatsiana, misy fiainana maloto eo amin'ny fiainana zanak'olombelona, ary tsy zakan'Andriamanitra intsony. Dia tapa-kevitra Andriamanitra hanatanteraka faninganana, dia narikan'Andriamanitra tamin'ny alalany safodrano ny taranak'olombelona. Tantara fantatro izany ao anaty soratra masina ao amin'ny Jona 1 ary ny 9 dia mbola mijery Andriamanitra, mbola manara-maso Andriamanitra, mbola mahita tany an-trany Andriamanitra ny olona tany Ninive. Hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe tafakatra teo anatin'Andriamanitra ny faharatsian'ny mpony
fa rehefa tonga tany izy nanomboka nandeha ny toroteny, nanomboka nambara ny tenin'Andriamanitra, nanomboka nanambara any Jona fa tezit'Andriamanitra makana fahotan'Andriamanitra no zany raha mbola mihaino anatin'ny ota ny fiainan'ny olona dia zao ho arekin'Andriamanitra ho ravain'Andriamanitra Ninive nagaga rehefa riavana fa tsy reverany izy ireo mandalo maina ny tenin'Andriamanitra ary Andriamanitra iantoa dia nanome tomboka izay ny teny ka nisy atraika tao amin'ny olona izany anatsara tena ny olona ka nibebaka fony fahotany tena mila fo Andriamanitra ekaneba nindry anao ny tenin'Andriamanitra ty maraina ity toerany sabatra tsaraka n'Andriamanitra ao anatin'ny fonao ao anatin'ny fiainanao hanendy anao ane ny tenin'Andriamanitra mba hibebaka ianao atsara teny ianao dia mila fo aminao Andriamanitra riava aka tsy toetra fanamarina teny ianao fa raha mitoetra fanamarina teny ny olona anankiray tsy mahita ny famirampin'Andriamanitra na oviana fa raha matsaro tena ny olona anankiray matsaro tena ka mitodika miverina makeo amin'Andriamanitra dia lazaiky marina aminao lehibe ny famirampin'Andriamanitra mbola azo raisina ny famirampin'Andriamanitra mbola azo raisina ho tonga eo amin'ny fiainanao eo amin'ny tokantranonao ny famirampin'Andriamanitra anaovan'Andriamanitra zava-dehibe eo amin'ny fiainanao ny vaovao mahafaly zay hita tao amin'ny mponina tao Ninive rehefa tena nibebaka ireo rehefa tena nandray ny tenin'Andriamanitra ireo anino ny tenin'Andriamanitra inona ny zavatra natao nibebaka ireo nivavaka ireo nivadianina ireo ary rehefa nivavaka sy nivadianina namindra fo Andriamanitra nanenina tamin'ny loza Andriamanitra tsy nandriky anazy ndray Andriamanitra dero mafimafy Andriamanitra riava zany ny zava-dehibe hitatsika eo amin'izay andinina izay nivakina tamintsika izay namindra fo Andriamanitra nanenina tamin'ny loza izay tokony atao Andriamanitra ary ny zavatra risika izao voavonjy indray ny borona tao Ninive rehefa nandray ny tenin'Andriamanitra riavana malalo raha mandray ny tenin'Andriamanitra ianao raha mandray ny afatr'Andriamanitra ianao amin'ity maraina ity ka raisinao ho afatr'Andriamanitra ho anao zany amin'ity androany maraina ity hanatsotra ny tanany Andriamanitra hitondra famiramplehibe eo amin'ny fiainanao amonjanao any Andriamanitra loazy ny mponina tao Sodoma sy Gomora izay nivakina tamintsika nanana programan'Andriamanitra na dia efa ratsy aza ilay mponina tao Sodoma sy Gomora inona ny planin'Andriamanitra ary izay andiny nivakina tamintsika teo rehefa nijery Andriamanitra rehefa nandinika Andriamanitra nandefa iraka mihitsy Andriamanitra anjely anakoroa ny ran'Andriamanitra mba hitsidika mihitsy anty Sodoma ity ary zavatra nisy tamin'izay fotoana izay dia nataon'ny olona kivazivazy nataon'ny olona tsinitsinina ary sakao nasimy ratsy aza ireo anjely Andriamanitra na iraka Andriamanitra ireo zavatra nagaga dia zao lay anjely torafatra dia nijery ny zava-misy fatao amin'izany tanàna izany nisy ankonana anankiray izay natahotra n'Andriamanitra nanompo an'Andriamanitra ary mbola rinjoro teo amin'ny tenin'Andriamanitra nanaraka n'Andriamanitra ka niverina mandrakariva noho ny ataon'ny olona manodidina azy ho ny tenin'Andriamanitra ny boky ny Hebreo ary zavatra nisy dia zao rehefa nikely aina izy ireo rehefa niezaka izy ireo inona zavatra nitranga hita n'Andriamanitra ko ny fiazahany hita n'Andriamanitra iantoa ny fikalesalaina namindra fo Andriamanitra naniraka anjely amonjy azy Andriamanitra tonga ireo anjely ireo no ny maraina ao ny tenin'Andriamanitra ary rehefa tonga ireo anjely ireo dia nandodina ny loto mandehany ianao mandosiry ianao mivoany ianao eto amin'ny tanàna ity fa tonga izay haningana hitana ity satria efa tafangatra eo anatreh'Andriamanitra ny fahotana sy ny faharatsiana hoy nambaran'ireo anjely ireo dia nandodina azy ireo anjely ary rehefa nitaredretra izy rehefa varimbariny angamba nijery ny fananana angamba nijery ny zava-misy angamba nijery iantoa ny zavatra izay mety miany azy dia nitaredretra izy ireo azao nambarany tenin'Andriamanitra hoe dia nitatana ny anjely ny tanany Lota ny tanany vadiny ny tanany zanany roa vavy dia navoaka ny teny velany tanàna
izy mianakavy. Ireo mafimafy Andriamanitra ny ao. Lotantana ilay anjely, ilay tanany lota. Lotantana ilay anjely, ny tanany vatany lota. Lotantana ilay anjely, ny tanany izy miravavy mba hivoaka ilay tanàna. Satria nahoana namina fo tamin'Andriamanitra ka nitady fomba sy lalana ahafahana mamoaka an'izany olon'Andriamanitra izany ao anatin'ny fandosana araka ny voalazany tenin'Andriamanitra. Zavatra misy le zao rehefa nanaiky, rehefa nakatò, rehefa nanaraka an'ilay havatr'Andriamanitra ity lota dia sy ny sanany miravavy hoy tenin'Andriamanitra hoe tafavoaka somatsara atoka tao somara voavory ty tsy telo mianaka. Fa ny vatran'ny lota eo amin'ny 5:20 dia misy lesina ho antsika ihany koa. Ny vatran'ny lota naveriny Jesosy eo aty amin'ny testamenta vaovao. Tsarovy ny vatran'ny lota satria aty amin'ny testamenta vaovao dia mbola misy olona manana an'izany karazana toepana zany. Toepana tsy miraika amin'ny tenin'Andriamanitra, toepana tsy miraika amin'ny hafatr'Andriamanitra, toepana tsy mino ny tenin'Andriamanitra sy izay lazain'Andriamanitra ary mieritrerika tahaka ny vatran'ny lota ka tonga vokatsira hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Manitra mihitsy ho andininy amin'izao any farany zao dia mbola hita amin'ilay olona maro ilay toepana ny vatran'ny lota, toepana tsy mino ny tenin'Andriamanitra, toepana tsy miraika amin'ny tenin'Andriamanitra. Nainahaka torina ny tenin'Andriamanitra, mifanitsy amin'ny fiainan'ny olona izany, fanaraka amin'ny fiainan'ny olona izany. Nefa ndraindray tsy mety tonga saina, nefa ndraindray tsy mety manapa-kevitra, nefa ndraindray tsy mety manana fanapa-kevitra fery, ary ndraindray dia izao tradoza eny an-tanana satria nahoana tsy mety makatoa ilay tenin'Andriamanitra mihitsy. Zany nanjony vatany lota ry havana. Vatany lota efa tonga teo amin'ny famindrampin'Andriamanitra, efa tonga teo amin'ny ny tanàn'Andriamanitra tamin'ny alalay anjely, ny tantana azy, nandray azy, namoaka azy. Fa inona ny zavatra nitranga? Tsy mino ny tenin'Andriamanitra, tsy nakatoza ny lazain'Andriamanitra, riga ny teny an-dalana ihany ny vatany lota araka ny voalazy. Anio maraina ekaneba hialanao zany toepana ny vatany lota izany ka ino mpahatsorana ny tenin'Andriamanitra ianao. Dia raha mafimafy Andriamanitra ihany ekaneba nana fahatsorana ianao ao anatiny fonao. Ino ny tenin'Andriamanitra? Anaky ho tain'Andriamanitra, anaky ho foazin'Andriamanitra amin'ity maraina ity, ary mba ho raisinao ny tenin'Andriamanitra fa tanan'Andriamanitra mitantana anao, mamoaka anao ao amin'ilay tompy misy anao amin'ity maraina ity, mba havoaka mpandraisy anao, mba havoaka anao, mba hita ny voninahit'Andriamanitra, fandraisen'Andriamanitra, ziomen'Andriamanitra anao amin'ity ambany maraina ity. Ataovy amen zany raha mahinao. Zany zavatra misy eto amin'ity andininy ity dia tonga vokatsira nitsangana ny vatany lota satria tsy nino ny tenin'Andriamanitra. Fa i lota tena mianaka kosa rehefa nakatò ny tenin'Andriamanitra, rehefa nanaiky ny tenin'Andriamanitra. Sary omeny Baiboly zany itenenan'Andriamanitra amintsika taranaka amin'izao ary farany zao. Fa rehefa makatò, rehefa mino, rehefa mietsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra ny olona anankiray manatsotra ny tanan'Andriamanitra, maneho ny famindrampony Andriamanitra, mamoaka anao Andriamanitra ary azo fandraisena amin'ny anaran'i Jesosy ianao amin'izao fotoana izay. Dia raha ho Andriamanitra ny azy zava-dehibe tena ilaina izany. Raha mijery ianao ao amin'ny Genesis 2:20 dia mitohy hatrany ny zavatra misy azahoan'ny tenin'Andriamanitra. Andeha vakiana kely zany 2:20 amin'ny Genesis 1:1. Koa Jehova tamin'ny Abrahama, mivoay ianao hiala firenao sy ny fianakavinao ary ny tranon'irainao akany amin'ny tany izay asehoko anao. Dia tonga anao firenena lehibe ao, sady hita ianao sy alehibe ny anaranao ary fitahina ianao ary hita izay manisy soanao ao, vanosina izay manosina anao ary aminao ny hitahina ny akonana rehetra eny ambonin'ny tany. Dia niainy Abrahama arak'izay efa nolazainy Jehova taminy. Dia raha ho Andriamanitra ny havana eto no ahitantsika ny fanapa-kevitr'Andriamanitra, ny programan'Andriamanitra efa nasehon'Andriamanitra tamin'ny taloha.
dia misy fanamariana ao. Ony voasoratra manao hoe fantatr'Andriamanitra fa Abrahama dia andity ny tarana mba hitanana ny tenin'Andriamanitra. Efa fantatr'Andriamanitra za ilay toepolity Abrahama ity. Efa fantatr'Andriamanitra za ilay zava-miafin'ny Abrahama eo amin'ny toepo anatin'ny fa izy any aoriana dia anana fahasahina mihitsy andity ny tarana, ary ny tarana dia hodidiny hitanana ny tenin'Andriamanitra, anaraka n'Andriamanitra ary tsy mahagaga, tsy diso safidy Andriamanitra raha ny safidika ny antso any Abrahama. Kanefa tsy diso ny safidin'Andriamanitra raha ny antsoina hoe eto amin'ity toerana ity Andriamanitra lava. Fantatr'Andriamanitra ny ao am-pon'ny olona, ny zava-miafin'ny olona, no afin'ny olona tsirairay avy miariary eo anaty an'Andriamanitra izany. Ary ny tenin'Andriamanitra hoe dia niantso any Abrahama Andriamanitra, mivoany ianao eo amin'ny firenenao, mivoany ianao eo amin'ny fianakavianao, any amin'ny tany ianao zay voasehoko anao, ary tany ianao ao olo voraza ny tenin'Andriamanitra. Zany no ahitantsika fa Andriamanitra dia mpiarentsika ry havana manalo. Fantany izay mahasoa anao, fantany izay mahatsara ny fiainanao, fantany ny hoavinao, fantany izay mahatsara anao ry havanao. Izany raha miteny aminao, raha miantsonao Andriamanitra, ekeo ny fahatsorana ny antson'Andriamanitra dia atsambany sy hitahin'Andriamanitra ianao. Somary magaga raha mandinika ny baiboly ianao. Ny ankonan'i Abrahama ny ka tao anatin'ny fanompoan-tsampy, mpanompo sampy izy ireo, nanana ankonana izy ary tena tao anatin'ny fanompoan-tsampy izy ireo, niaina tao anatin'ny fanompoan-tsampy tsy matahotra n'Andriamanitra, ary dia niaina tao anatin'izany faratsila izany. Fa nahoana moa Andriamanitra miantso avy any an-danitra hoe ry Abrahama, andao ianao mivoany ianao, andao ianao dia antarin'Andriamanitra mba hivoaka eo amin'io amponany io, eo amin'ny firenen'io Andriamanitra Abrahama, satria nahoana manana programa lehibe, manana programa tsara eo amin'ny fiainany mantsy Andriamanitra. Maro tamintsika no tao anatin'ny fianakaviana mpanompo sampy, maro tamintsika no tao anatin'ny fianakaviana tsy nahalalan'Andriamanitra, maro tamintsika rehetra no tao anatin'ny ankonana izay nanohatra n'Andriamanitra, na indrindra mpanenjika azy izao fiangonana izao tarim-piandohana. Fa gaga ianao fa ankehitriny tonga Jesosy mamonjy ianao, dia raha ho Andriamanitra ry havana tanohy ianao mety ilay toraka vao David mitoroteny eny an-tsena mpamasomaso mpaniratsiny mpanatsinitsiny. Fa gaga ianao fa nisy antson'Andriamanitra tonga teo amin'ny fiainanao, tao amin'ny fonao. Azon'Andriamanitra izany ry havana, ary Andriamanitra tsy diso amin'izay fiantsoana izay. Fa raha mety ianao, raha tsotra ianao, mbola mihevitra izay anasoavana ny fiainanao hatrany Andriamanitra, iny dia fiandohana eo amin'ilay fiantsonanao. Fa raha manaiky ianao ho antson'Andriamanitra dia ianao mihitsy no raisin'Andriamanitra ho fitaovana lehibe eo am-pialan-tanan'Andriamanitra. Ho tonga vavolombelona ianao, ho tonga mpanompona ianao, ho tonga fitaovana ianao, ho tonga fiasana mahery eo am-pialan-tanan'Andriamanitra ianao. Firy mpanino an'izany eto amin'ity toerana ity. Za dia natsapany izany lehilahy miteny ratsy fa iny, raha miteny ka misy teny aloka ny vavaka, tsy maintsy misy teny ratsy aloka ny vava. Nieritreretina hoe izany mba olona mandroso, nieritreretina hoe izany mba olona manaraka ny toetrandro, nieritreretina hoe izany mba tanora mandroso. Kanefa famenara famenara no heverina voninahitra eo amin'ny tenin'Andriamanitra, ary izany dia nampamineny fa nagaga tamin'ny fotoana izay nandraisana ny antson'Andriamanitra. Rehefa reko ny antson'Andriamanitra, antsony filazantsara, resy lahatra ny tenin'Andriamanitra, zato isan-tato aho dia ilay nanapa-kevitra handroso ato amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy, ary isaorako Andriamanitra fa tsy manetin'olona teto amin'ny Jesosy mamonjy aho, fa ny tongotra anankiroa nety Jesosy nitondra teto amin'ny Jesosy mamonjy, ary hatramin'izay ka hatramin'izao tamana tsara eto amin'ny Jesosy mamonjy. Nanao fanta amin'Andriamanitra hoe raha mila velona koa Andriamanitra ka omena fofinaina ny arom-pahavelomako manontolo, dia hoentsy ho atolotra mba hitoriko ny teninao Andriamanitra. Resy lahatra loatra mantsy aho, fa mpanota sy olon-ratsy teo aloha, kanefa rehefa nireny filazantsara tapa-kevitra nanolo
tamin'izany fotoanandro izany dia volamana miliona karamako fa nanao démission teo izany asa izany aho anapa-kevitra hoe anomboka n'olo tenao mba hopitoro ny filazantsara ny fiangonana Jesosy mamonjy enkania mba maro namako eto amin'ny toerany tena tanora manapa-kevitra tanora manolo tena anolotra ny fata aminanao anolotra ny fiainanao anolotra ny zay maisy anao eo tena tanan'Andriamanitra satria lay Andriamanitra mpanao anao lay Andriamanitra mpiandry anao teny aotso anao maninona ataony fitaovana lehibe eo tena tanany anao anehoana ny voninahitr'Andriamanitra hafa voanjo Abraham rehefa voanjo Abraham tao anatin'ilay fianakaviana velom-pampatsambo dia nandehaka ny ainy nanatanteraka ny antson'Andriamanitra izay fanentson'Andriamanitra azy nagaga fa rehefa teny an-danana dia nanomboka nitay azy Andriamanitra nanokatra lalana lehibe Andriamanitra notahian'Andriamanitra ny fanana notahian'Andriamanitra ny fiaina notahian'Andriamanitra ny tarana ary hatramin'izay ka hatramin'izao dia mandray teny fiasana amin'ny lalana Abrahama isika avana marina ny tenin'Andriamanitra aza misarasara ny amin'ny tenin'Andriamanitra ianao rehefa niantsonao Andriamanitra aza mirosaina intsony aza misarasara intsony aza mianana intsony fa lay Andriamanitra niantsonao dia tianao manta ianao ary zavatra kenen'Andriamanitra dia niamokanao tao anatin'ny ezina mba ho tonga ho mazava ianao misy fotoana teto lay nambarako lay fahatsapana ny namana rehefa voavonjy namana jentiliso tsy manana an'Andriamanitra namana fa nalay fijora volobelona ary rehefa nijoro vavolobelona lay zazavavy kely anankiray dia voahetsika ny fonony namana dia niangaka nantenaka any amin'ny tany Israely rehefa tonga tany ity namana ity nomena azy ny baiko ny tenin'Andriamanitra sarosarotra ihany no makatony ny tenin'Andriamanitra somary nisy avinavina kely tao amin'ity namana ity fa rehefa nampaheresy dia nahery ary rehefa naherika izao tanteraka teo aminy any ny fanambarany ny tenin'Andriamanitra rehefa mpaheresy ianao mba miteza hery Alleluia afasary nampaheresy rehefa torina aminao ny tenin'Andriamanitra ampaheresy tena maheresy matanja manso dia manso ianao eo alohanao ny faresena ry havanao nahery namana ary dia nandeha nakatony tenin'Andriamanitra lidina tao aminao ny Jordana nakatony tenin'Andriamanitra tsy indray mandeha na indroa na intelo araka ny izay miatrehatreretiny fa izao hatramin'ny impito izay mibaiko nomeny tenin'Andriamanitra azy rehefa nitanterahany zany ina zavatra nitranga sitrana namana miseho ny voninahitr'Andriamanitra dia misy zavatra tena maritra rehefa sitrana namana ao amin'ny mpanjaka faharoa toko fahadimy ary ny andimy ny fahafito amin'ny folo toko mba voatsila kely aminareo teny io mpanjaka faharoa ny toko fahadimy ary ny andimy fahafito amin'ny folo izao no voasoratra ary ny namana masina ianao moa tsy mimeran-tany zakan'olay roa va mpanomponao fa ny mpanomponao tsy mba hanao fanaty fahodorana na fanaty zava-ntsony ho an'ny Andriamanikafa fa ho an'ny Jehova ihany dia ireo mafimafy Andriamanitra avy rehefa nanary fanasitana avy amin'Andriamanitra ity lehilahy ity dia resinahitra teo amin'ny fiaina fa ilay Jehova Andriamanitra Andriamanitra Israely Andriamanitra lehibe avy tany an-danitra naniraka teny tamin'ny mpaminany dia nitondra soa nitondra fitahiana teo amin'ny fiaina ary tapa-kevitra ny lehilahy fa hiara amin'Andriamanikafa hiara amin'ny fanipotsam-by hiara amin'ny zavatra izao tontolo izao fa manomboka eo tapa-kevitra ny tena ho an'i Jehova Andriamanitra dia mafimafy Andriamanitra ny avy dia ozy tamin'ilay mpanompon'Andriamanitra mare masina ianao mangataka aminao aoka ny mpanomponao mba hitondra tany avy aty amin'ny tany Israely tany zakany nomolena ny briky anankiroa mba hiverina any amin'ny tany Syria satria rehefa tonga any Syria ina no atao tsy andeha no misampy
Fahaizona manatanteraka ny fampiren'Andriamanitra ilay tany masina teo amin'ny tany Israely dia toy ny maneho fa eo amin'ny altaran'Andriamanitra izy no mitsangana miantso an'Andriamanitra, izany hoe fanorenany ny altara anodinan'Andriamanitra any amin'ny tany Siria, izany tany masina nentina avy amin'ny tany Israely izany mba hitohizany amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Tahaka izao ve izany dalasan'ny pasy sarony an'Andriamanitra io, fa rehefa voafotsy ity namana ity tambakevitra fa hitohy anompo an'Andriamanitra, anaraka an'Andriamanitra, satria nao mitady olona mahatoky Andriamanitra ry havanao, mitady lehilahy mitady vehivavy mahatoky Andriamanitra, ary ny olona tahaka an'izany fanapakevitra hevitra tahaka an'izany no ilain'Andriamanitra. Rehefa natsoin'Andriamanitra ianao aza mieritreritra hiverin-dalana intsony, aza mieritreritra ho any amin'ny tontolo izao intsony, aza mieritreritra andeha amin'ny fampi intsony, fa izao misy rehefa natsoin'Andriamanitra ianao eritreretra izao misy lanitra ao man'Andriamanitra ho anao. Jerusalema vaovao ny anarany, tohizo ny dianao, omany ny dianao, aza mieritreritra foana, fa raha mieritreritra ianao ary amin'ny tany eny amin'ny tany lemaka ianao hitondra fahalinganana manao izany, fa tohizo ny dianao satria niaozanao Andriamanitra manana tanjona kely eny amin'ny fiainanao. Raha mijery ianao any amin'ny Jeremia 5:30 ary ny 5:20 dia misy sary anankiray ankoa izay voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe Jonataba zanaka Rekaba dia nomen'Andriamanitra teny fikasana, na dia tsy manana zara fisoronana azy io lehilahy io, fa izy dia nahatazona ny tenin'ny razana, nanavatra ny razana hoe ianao dia tsy mahazo mihitsy mipetraka amin'ny trano, fa lay mipetrahanao, ary ianao sy ny taranaka tsy mahazo misolo-toaka na divay, naiza na ravina na ravina. Mety ny Jeremia izy nakombotra amin'Andriamanitra somary mahavariana sy mahatalanjona kely hoe ilay mpaminany mihitsy no nanome divay azy tamin'izany. Sotroy entina mitran'Andriamanitra, fa ity lehilahy ity dia nanana fanapakevitra mihitsy manao hoe ny razanay dia efa nanafatra anay mba tsy hisolo divaina taoko, ry izany na ravina na ravina, raha mbola velona koa izany dia tsy hisolo divaina taoko. Dia mijery Andriamanitra, ahitan'Andriamanitra fa misy olona mahatoky azo ampiasaina saingy mbola tsy mahalala ny tena fampian'Andriamanitra, dia nanome teny fikasan'Andriamanitra mane manomboka amin'izao fotoana izao le taranaka Jonataba zanaka Rekaba dia tsy ho diso zanaka raha mba hitsangana ao anatrehako hanao asa fampona amin'ny Andriamanitra. Mila olona mahatoky Andriamanitra, mitady olona Andriamanitra ry hafa, mila olona ampiasaina Andriamanitra, mba ina hitany Andriamanitra ao amponao amin'ity maraina ity, mba mahita vehivavy mahatoky ve, mahita lehilahy mahatoky ve Andriamanitra amin'ity maraina ity, raha mahita an'izany Andriamanitra hanatsotra ny tany, handray an-tanana ny fiainanao Andriamanitra. Mpanjaka voalohany toko 5:10 andiny 5 hatramin'ny 1:10 azo vakina rehefa tonga ny an-trano rovana tsy manako taona filitsika eo izay andininy izany dia miresaka ny amin'ny Elia mpaminany nampiasain'Andriamanitra nitondra fifoazam-panahy, nanaovan'Andriamanitra asa lehibe maro tany amin'ny firenena maro samihafa. Zavatra nisy mety tezitra Jezebela rehefa rikana ny mpaminany mibary dia namono nanikana ary niesaka hatranetrany mba hifofony ain'ny Elia ny vatiny abatitiza fa Jezebela izany, ary tao anatin'izany dia niandramanaina mihitsy ilay famponan'Andriamanitra. Ilainanga ry havana miandramanaina mihitsy ty famponan'Andriamanitra ity, fa izao ihany izao matahotra ianao fa misy Andriamanitra manara
dia mitsoka natosana motineny izy lasa ny tantany anaty Israely any ary tao izy no nivavaka tao izy nitoy tamin'ny fanoratena kinanjo tonga tao Andriamanitra tonga tao Andriamanitra ka nyteny tamy maninona ty ianao Elia maninona ty ianao maninona ty ianao nafana dia nafana ny fo andiny fasivy andiny fahatelany folo nafana dia nafana ny folo noho ny fitiavako amin'Andriamanitra ny maro kanefa ny mpaminanao ny finoy narika mitady ny atrikoa izy ankehitriny tsy eo Andriamanitra tsy zao lay niantsonanao mivoay ianao ary mitsangahany eo atendrombohitra Andriamanitra dia ro mafimafy Andriamanitra tsy zao lay niantsonanao hoy Andriamanitra tamin'ny Elia tsy lay andositra tsy lay ho any anaty sofa sao mivoay ianao dia amoakanao Andriamanitra riavana ary amandositra anao any anaty soy ianao any anaty ny esina ianao tsy amin'ny ilaina Andriamanitra ianao mila avoakana Andriamanitra ianao mba hitsangana eo atendrombohitra Andriamanitra. Halleluja! Rehefa namoaka ny Elia Andriamanitra tamin'izay fotoana izay inona zavatra nitranga niany Elia nanatanteraka nefan'Andriamanitra ary ny zavatra nitrangaka izao mbola nitondra fivoazako an'alahy nanao asa lehibe tamin'ny lalan'ny Jehovah ity mpanompon'Andriamanitra ity satria nahoana ny mpilani'Andriamanitra dia moaka antsika Andriamanitra dia moakanao Andriamanitra riavana dia moakanao ao anatin'ny zoy izay misy anao io dia moakanao ao anatin'ny ola izay misy anao io dia moakanao ao anatin'izay aizina amatsoanao izay Andriamanitra riavana raha mitoriteny ianao rehefa natsinao amin'ny asan'Andriamanitra ianao aza matavitra ianao misy fampanantenana ho anao dia moakanao Andriamanitra. Halleluja! Moa tsy tafahitsika tany anatin'ny atao hoe karazana hafanana mivaivay lafaoro misako mirehitra va satraka misaka Abednego amin'ny Daniela toko fahatelo andiny fahaenina amby roapolo dia afaka mamaky ianao fa rehefa tafahitsika tao voatsika mbatorana tao anatin'ilay afo mirehitra itya mpanompon'Andriamanitra telo mirana aty zavatra nagaga dia zao tsy nihevitra izy ireo tsy nivatika izy ireo fa hoy izy minasa manao hoe ny Andriamanitra ao ny mpanjako dia tsy akohofana lay sary olona volane zay natsanganao tsy io vavanay fa izao ny Andriamanitra dia mahavonjy anay dia mafimafy Andriamanitra riavana manana fona tahaka an'izany venao amin'ity maraina ity hoe ny Andriamanitra dia mahavonjy anay tsy hivatika ianao tsy very-dalana ianao tsy ala amin'Andriamanitra ianao tsy henitra ianao satria nahoana ny Andriamanitra mahavonjy anao riavana ka toy izy ny fanoratena toy izy ny fanekena toy izy ny fanonan'Andriamanitra rehefa mitory manosy ianao aoka fantaka ao mahatoka eo amin'izay fanolazain'Andriamanitra totazo izy telo mirana nanana fahavonona ny mpanahy nanana fijoroana teo amin'izay filona ny ten'Andriamanitra izay ary dia sananosy na dia hatramin'ny fahafatesana azy inona zavatra nitranga nafatitra izy ireo ary ireo miaramila izay matantaka indrindra no nasaina namakisazo ary vavady zao dia natsipy ampatorana tany anatin'ny lafaoro misakorena mba azonao an-tsaina ve mba azonao an-tsaina ve aneritrehetra riavana manalo ireto mpanompon'Andriamanitra eritrereto inona nieritrehetra tao ambady aman-jana eritrereto inona nieritrehetra tao mpiara mivavaka tany mafy ny manjoantsika ranabava mafy ny manjoantsika rahalahy izy dia miralaona zao dia nafatotra mihitsy dia ho atsipy any anatin'ny afo mirehitra zao ny vary mirehitra nafana ity tena azo antoka fa zao nisy olana sy krizy am-panahy natrehany zanak'Andriamanitra sy ny fiangonan'Andriamanitra mba saitsarikelikely raha zanababa tany izy telo miralaona dia efa mikolokolona mihitsy miaramila ao amaky fasy fanrano anipasana azy ao anatin'ny lafaoro misy afo mirehitra izany dia ahoana ny tao tokony atao eritreretra zavatra nanjo zavatra natrehany eo mpanompon'Andriamanitra ny ankona ny fianakaviana mpiara-mivavaka mpiaraka manompon'Andriamanitra amin'izy ireo eritreretra ny atom-panahy natrehany izy ireo fa rehefa mamakivaky amin'ny krizy ny finoana ianao dia amoakanao mpanesy tamin'ny fadan'Andriamanitra. Halleluja! Ary tsy mihenitra ianao fa manambakevitra manosy
Sandrany Jehovah tsy famahavotsy sy fotonadolovana fa mahare ka raha miankina amin'ny sarin'Andriamanitra ianao mahavotsy anao sady n'Andriamanitra hafa voatsipy ao anatin'ny fao misy avorety izy tena mirahana ina zavatra an-trano akory ny zavatra an-trano ny akakale olo ny mpanjaka ny tsy azy rehefa nahita fa rehefa voatsipy izy tena mirahana dia io ny tanzanay fa misy efatra mirahana mandehandeha ao anaty afo tsy may tsy misy fofonafo mandehandeha satria nitin'Andriamanitra nanokatra lalana hamoaka azy tao anatin'ny atra. Haleluya! Fa matahotra fa avel'Andriamanitra andehandehanao andehanao tsy voasaka andehanao tsy voasaka ny devolinao andehanao satria Andriamanitra no fandraisena anao androany. Haleluya! Ataon'izay fotoana izay tena ndity ny mpanjanaka ny lasa manao hoe tsy tena raha fafata fa nanefatsika ao anatin'ny lafaony izany rehetra io fa nahoana no mahita olona efata mandehandeha tsy mafatra ankehitriny hitako zao Andriamanitra miasa Andriamanitra mamoana Andriamanitra mamoaka ny mpanompony iana ao amin'ny lafaony izany rehetra. Dia moakatsika Andriamanitra lasana vavy eo zany afatra omenanao amin'ity androany maraina ity. Dia moakatsika mpanaisy Andriamanitra dia moakatsika lena sy vehivavy mahomby Andriamanitra eo anao safarotsika an'Andriamanitra izao zany zavatra nisy izao niova ny lalàna niova ny didy ny tsy mbatika ambony ambany ny zavatra rehetra satria nahoana namoaka azy reo tao anatin'ny loza Andriamanitra ary jery ny voninahitra Andriamanitra. Tantara fantatro loatra ny asan'ny apôstôly toko fahaenina ambin'ny folo mavakivany rehefa tonga ny trano ianao manomboka amin'ny andiny fa efatra amby roapolo ka hatramin'ny andiny fa raika amby telopolo mavakitsarany izany nampidina tao an-tranomasina ny apôstôly ary manapidina tao izy dia nigadraina ny tongony amantana inona ny zavatra ny trano tao anatin'izany fotoana izany hoy ten'Andriamanitra taminy mamatonany dia ny vavaka vita ny vavaka lasandrana ny fiterana tsy ny monomono tamin'izay fitonan'Andriamanitra fa izao mifaly tao misitako n'Andriamanitra tratratra miravoravo Jehova ianao ka amin'ny Jehova izay mifinao rehefa nananana fiterana an'Andriamanitra ireo mpanompin'Andriamanitra ireo hoy ny ten'Andriamanitra manao hoe nitin'Andriamanitra nisovorotany tambatambaka ny gaja nisokatra ny tranomasina ary nanomboka teo resahatra ireo olona maro ireo ary dia nitenika ny lasa mareo inona tsy hoetsy ataona mba hovonjeny izany eo ny ten'Andriamanitra hoe milohan'i Jesosy tompo dia hovonjena ianao sy miantona anao ary ireo tsara entiny soratra masina miresaka izany olo voalaza manao hoe dia hitondra asa manala ny voaka ny ala ny fonjany ilay mpiady tranomaisina. Dia raha Andriamanitra le hafa Andriamanitra mihitsy lokatranana dia nentina ny voaka ny fonja izy mirahana dia ny sasaina ilay ny tongony dia ny sasaina ilay ny fe dia ny sasaina ilay izy mirahana ary rehefa avy eo dia nentina tany amin'ny salao dia ny mena sakafo tsara dia ny pahirisiny ilay satria nahoana mahay mamantika ny loza tsara Andriamanitra le hafa. Haleluya! Ny sitrapon'Andriamanitra dia amoakanao mpanaisy Andriamanitra avoaka tao amin'ny tranomaisina mantsoanao ianao okao fantatrao fa ny devoly dia manana tranomaisina maro karazana eto amin'izao tontolo izao ary ny fahotana ny mampanakery ny tranomaisina izay anagadrany ny devolin'ny olona maro ao ny ampidiriny devoly ao amin'ny fonja ao amin'ny fonja ny finagatsangana ao amin'ny fonja ny fisototoka ao amin'ny fonja ny atao hoe fampipatsamo ary gadrany ao anatin'izany ka tsy afa mihetsika ny olona maro eto amin'izao tontolo izao fa ny fonja ny devoly ao dia hoesoriny Jesosy any horavainy Jesosy any hostafany Jesosy any amoakany tao anatin'izany Jesosy betsaka nefa tafavoaka tao anatin'ny fonja ny devoly hafanao olona mpanotaratsy fanahy olona ny aina ao anatin'ny fanipatsamo olona ny aina tao anatin'ny zava-tsarotra maro samihafa kanefa dia zao navoaka n'Andriamanitra navoaka ny Jesosy any tao amin'ny fonja ny devoly satria dia amoaka antsika ho mpanesy Andriamanitra. Manokatra fiangonana
izay ary atao an-tanàna dia misy lehilahy anankiray atao hoe maître Leston ianarana. Azany maître Leston zany dia nanara-pianatra maro anao tony fo tamin'izany fotoana izany, ary efa tonga tao izany itony filazantsara torina ny tenin'Andriamanitra nataon'olo vavaka fivatikana, vavaka fanoratena taoriana izany tena andeha fitorina filazantsara misaotra n'Andriamanitra. Fa raha maître izay nataon'ny olona ataona tao an-tanàna no nanantona, ary efa nanantona dia izao mibebaka niaiky nanolo-tena ary tonga nanolo-tena ho an'i Jesosy, babon'i Jesosy. Ina zava-miafy no inao ay ty raha maître tia na dia nanara-pianatra maro azy izy dia nisy devoly ny ao anaty azy. Fa misy fotoana tonga ny devoly manafika azy dia mitsikasina amin'ny tany izy ka torany tsy mahatsiaro tena. Izay no mahazotra maître. Amin'ny fotoana tsy hanafian'ny devoly azy dia afaka magnaty izy mampianatra olona maro, manana ny fahaizany, manana ny talentany, manana mpianatra maro izy ary natahorany olona maro. Fa rehefa tonga ny devoly namatotra azy, rehefa tonga ny devoly manafika azy dia mampitsikasina azy amin'ny tany dia tsy mahatsiaro tena dia tono tsy afa-mihetsika intsony. Ary io no anisan'ny anankiray na tokana maître anatona ny fitoriana filazantsara babon'i Jesosy. Dia raha Andriamanitra riavana malala manana fotona eto amin'izao tontolo izao ny devoly amatorany olona maro, angetrany olona maro. Fa tonga Jesosy amin'ny filazantsara anafaka anao, hamonjy anao, ho afaka anao, ho tafavoaka anao satria nahoana Jesosy Andriamanitra mihitsy mamoaka anao tao anatin'izany fota izany mba ho tandresy amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Dia raha Andriamanitra riavana dia toy filazantsara tany mora mangizay mbola tsiko zany makasokasoka ny feo somary fa le sesy fitoriana filazantsara tatoato toriana ny tenin'Andriamanitra natao ny fanasana be dia be ny olona tapakely. Rehefa natao ny fanasana olona maro miroa manapa-kevitra manolo-tena mijoro fahafolom-bera mahatsoka fa zao afa ihany ny filazantsara toy ny fiangonana Jesosy mamonjy. Raha Andriamanitra riavana betsaka ny olona nisy lahatra vaovao manantona tapa-kevitra manolo-tena ho an'i Jesosy ary zavatra misy dia zao mijoro fahafolom-bera afaka tao amin'ny fotany devoly, afaka tao amin'ny herin'ny maizina tonga ho mazava satria nahoana mahery filazantsara ato amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy. Ny pilanon'Andriamanitra, ny drafitr'Andriamanitra dia ny atonga ny olona ho afaka tao anatin'ny fotany devoly, ho afaka tao anatin'ny ezina hamoakana ho any amin'ny fandresena riavana manao. Mizany amin'ity maraina ity mba te hanampy ianao izay mba firy no teo afaka ka hivoaka amin'ny fandresena eo amin'ny fotany devoly mamatitra azy io. Andriamanitra te hamoaka anao riavanao ao amin'ny Ezekela 7:3 motsy mitaraina fa ireo olon'Andriamanitra ireo 1:1 ka hatramin'ny 4:1 taraina ireo olona ireo nankatsika ny fony avery ny fanantenanay, avery ny herinay reraka izay ary dia mitaraina ireo olona ireo fa hoy Andriamanitra hoe izao i Andriamanitra no hidina ka hamonjy anao, hanao hamoaka anao avy ao anatin'ny fasana dia ny fasana fahafatesanao mba hamoaka anao tao anatin'izany fasana izany dia ho fantatrao fa izao Jehovah Andriamanitra mamonjy anao. Taraina ny olona very ny fanantenanay, very ny herinay, tsy manam-panantenany intsony izany, very ny herinay, tsy mampitanin'ny intsony izany, resy izany tsy riavanao amin'ity androany ty ho tafavoaka indray ianao e. Izy dia olona tsy tafa intsony, tsy tafa tafa ianao androany, tafavoaka ianao androany. Raisy ny tenin'Andriamanitra ny olona teny monomono hitaraina ny olona foana ny fanantenanay very ny fanantenanay tsy misy hevitra intsony aminazy tsy ao i Andriamanitra naniraka ny mpaminany Andriamanitra ary efa nirana ilay zanak'olona ary nirana itory-tena aminazy itohitory ny tenin'Andriamanitra. Hoy Andriamanitra hoe izao Jehovah Andriamanitra ao no mamoaka anao avy ao fasana misy anao satria nahoana te hamoakatsika amin'ny lalam-pandresen'Andriamanitra ho tafavoaka ianao fahazavatahotra ka hivavaka atsika amin'ity maraina ity tena
dia nitantana azy izy ka namoaka azy tao anatin'izany tanàna. Felosa izany ry havana malama, felosa izao tontolo izao, feno fahotana izao tontolo izao, feno faharatsiana izao tontolo izao, feno devoly izao tontolo izao. Dia amoakanao tao anatin'izany Andriamanitra mba hampandresy amin'ny anarany Jesosy ianao. Avoaka n'Andriamanitra ianao, avoaka hampandresy ianao, avoaka ianao ho tonga zanak'Andriamanitra, fitaovana lehibe sarobidy eo an-tanan'Andriamanitra ilay. Raha mino ianao, raha ino ianao hitanao ny voninahitran'Andriamanitra. Raisa zany tenan'Andriamanitra izany, raha namoaka ny lota izy ka tafavoaka no tamianakavy, mahay mamoaka no ianjo Andriamanitra. Raha namoaka ny Abraham izy, raha namoaka ny Elisy, raha namoaka ny Sadraka sy Mesaka, alametiny ako, raha namoaka ny apôstôly, raha namoaka olona maro teto amin'izao tontolo izao Andriamanitra, ivoaka tao anatin'ny olana, tao anatin'ny areta, tao anatin'ny loza, aty andrany maraina ity mino ianao hamoakanao ianjo Andriamanitra. Dia raha Andriamanitra ry havana izany mba tiana hanampy ianao amin'ity maraina ity, hanampy ianao mambavaka, ampiasaina ilay anara-mahery Jesosy mba hamoananao ka na dia manity azy ny devoly amihidy ho tabatabatsika amin'ny anaran'i Jesosy izany. Dia raha Andriamanitra ry havana any amin'ny Isaia 9:1 dia ny tenin'Andriamanitra hoe ny avaratra ilaza hoe avoary, ny any atsimo ilaza hoe azahoazony, satria nao Andriamanitra no hamoakanao, tsy hatazonanao ny devoly, tsy hatazonanao ny hery masina, hamoakanao Andriamanitra androany. Tapitra ny toloteny, tapitra ny feo, ivavaksika katakatolotsika hanome fanesena ho anao any Andriamanitra. Kanefa izany azy tiako mba hatao fitsanganana nalahira 480 mba hitarihanao, satria miaraka amin'ny fepetra izay omen'Andriamanitra, fepetra fankatoavana ny tenin'Andriamanitra, fepetra fanetetena, fepetra finoana ny tenin'Andriamanitra no ahafahanao mandray izany. 480 ataontsika fitsanganana izay dia hivavaka tsika ngataka n'Andriamanitra mba hamoakanao mpanaiza. 480